Ankafaliana ampitiavana tompoko lasy tompoko vavy no alorana ny arabo mba hampirindra ry tso tonga soa indray anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra viva izao no manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany ny vaovao ny politika avy hatrany no anokafantsika ny fiarahana vondrona iray misy lalàna sy satampifehy azy ny vovonana politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina samy mahafantatra izany avokoa ireo filohana ny tokony vondrona ao anatiny hoy ny filohany antoko kolia raiky sady mpanolontsaina ny filohan'ny repoblika ary samy manana samy malala fa misy ny fepetra milatsaka ho an'izay mini mandika izany nanao ny hevi nikasika ny fanesorana ny ministry ny raharaham-bahiny teo aloha amin'ny toerany ihany koa ny filohan'ny antoko lia raiky sady mpanolontsaina manokany ny filohan'ny repoblika judikala randrenirina sy sasylvain isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina no anarana entin'ny vondrona politika ahitana antoko miisa valo anaran'ny filoham-pirenena ankehitriny no entina hoe ny filohan'ny antoko lia raiky Soja Jean André na Kaleta mipaka amin'ny filoha araka izany ny fihetsika sy fanehokevitry mpikambana anatin'ireo antoko mivondrona ireo hoy ny heviny ka tokony hahy andanjalanja ny teniny sy ny fihetsiny tsirairay na filohana antoko izy na olom-bofidy na koa olom-boatendry mba tsy hampirorosaina ny vahoaka sy tsy handoto ny anaran'ny filoham-pirenena mazava raha teo ny lalàna amin'ny feny vondrona isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny ao anatin'ny chef de parti tompoko valo ity ny règlement intérieur ity ny règlement intérieur isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina donc misy règlement intérieur io ity règlement intérieur aty any amin'ny ministre ny intérieur tompoko fa de mazava misy ny article 7 de hoe tous les membres ditsika rehetra titulairany mandat public zany effectif miadere amin'ny groupe tsy ao anatin'le tsika rehetra de fa tratra ny déchéance ray zay ny membre ntsika rehetra titulairany mandat public électif sont soumis au mandat impératif anatin'ny constitution ao io tompoko zay de fa 7 de ny bureau national de décider une déchéance zany hoe reo député na sénateur na izahay olo voatendry ka tsy manaraka nyty ligne politiky ny tsika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina de azo anaovana déchéance ity fotsiny naterina any amin'ny asese zay le izy ka ny angatahako zany tompoko oka mba ho hajaina le lalàna ka aloha zava mihitsy rangaha ny resaka fa tsy mety aloha zava ny resaka zay te hiala amintsika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina de afaka mamelaka -pialana c'est tout fa mialatsiny kosa fa ny député na sénatera inareo élu ka mivadiky palito na hiala de fa misy olonareo ny zany misy olonareo e mazava ihany koa ny hevitry ny antoko lia raiky momba ny fanalana ny ministry ny raharaham-bahiny teo aloha teo amin'ny toerany ndea ny hoe tsy azo leferina ny tsy fanajana ny mahatompo teny farany ny filohan'ny repoblika amina raharaha mikasika ny diplomasia ny domaine io a de domaine ny président ny repoblika i ministra tsy nangataka tsy nahazo mihitsy fahefana avy amin'ny président ny repoblika itsika fa ny safidy le politiky non aligné de rehefa tonga indray le vote de misy milaza hoe io fizible io fa nahazo baiko tsia tompoko tsy nahazo baiko avy amin'ny président ny repoblika io ministra io fa manao tao fahatany magnafabaraka c'est trahison za zavatra graviny io e hoe manao ny ataony le ministra ny député sénatera ny olo voatendry de mianjera any amin'ny président repoblika foana nampatsiay hatrany ny tena ny fatany mandalan'ny demokrasia i madagasikara ka ny fifidianana izay ho atao amin'ny taona 2023 no tokony masoany rehetra raha toa ka fifandimbiasan-toerana ny resahana ary manana didy anao izay antotosa izany fifidianana izany ireo antoko politika rehetra manerana ny nosy
Mbola amin'izay pejin'ny politika izay ihany dia atreto aloha dia mbola tsy nilaza ampahabe maso ny antoko aviva tsy hiara-dia amin'ny fitondrana na hiala anatin'ny vovonana antoko politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny antoko aviana ny azavita ny fampitsarana izay tarihan'ny Norbert Lalarakotsirahonana izay nitondra ny heviny momba ny toetra ara-pirenena ny farany herinandro teo tao Vangaindrano. Felanarakoto Arisolo sy Aja Andrianoly. Ny ampirindra sy ampandehindra ara-panjakana no imasoana ampandroso firenena sy irosonana ny fifidianana madio sy mangarahara hoy ny filoha nasionaly ny antoko avia andriamatoa Norbert Lalarakotsirahonana ny farany herinandro teo tany Vangaindrano. Nanambara ihany koa ny tenany fa manohana ary miara-dalana ny fanjakana ny antoko avia izay tarihany. Izay toko samihafa ao anatin'ny herde ary ny avia dia ao anatin'ny herde mandrakiti ny androany tsy niova amin'izany fotokevitra izany izy a. Ka dia hoy izay hoe izay tsy manana problema mihitsy amin'ny fiaraha-miasa na amin'izy na amin'izy a, fa dia miezaka manamboatra zay atsara dia atsara ny fifandraisana sy ny fifampatokisana ny samy atoko a. Ka dia verinay fa tsara raha ohatra ka mba atao izay fampirindra ny asa samihafa atao amin'ny herde izany. Nitondra fanazavana momba ny latsabato nataon'ny ministry ny raham-bahiny izay niteraka resabe teto amin'ny firenena ihany koa ny tenany. Manahirana indraindray dia misy fotokevitra anankiroa, misy zavatra anankiroa mifanohitra. Ao ny fotokevitra ao zany hoe inona ny joronao, ohatra hoe nonalilma zany ohatra. Eo an-danin'izay nefa ny misy koa ny fierovana ny tombontsoam-pirenenao, inona ny intérêt supérieur de la nation tokony arovanao amin'izay zavatra zay no anapaha-kevitra hoe anao eny, anao tsy na anao abstention ny enaeny zany. Ka hoy aho hoe ny zavatra mazava dia tsotra hoe rehefa misy ireny fantatsaham-bato goavana ireny, misy didy tsy mety tsy maintsy mangataka ianao a, toromarika mazava avy atya atetana any Antananarivo hoe inona no latsa-bato ataoko amin'ity raharaha ty. Raha tsy manaraka ianao na tiana na sy tiana amiko dia fahadosoana faute professionnelle zany. Dia ahoy a hoe azagaga raha ohatra ka mandray fehpetra ny tompona andraikitra ambony eo fahatany sy ny fahazakana dia mety manaisotra anao a amin'ny toeranao zay le izy. Nidina tamin'ny Vangaindrano faritra tsy matsinanana ny antoko avia ny farany herinandro teo nanatanteraka fivoriana sy dinika fampandrosoana anatiny nanazava momba ny fotokevitra hijoroan'ny antoko niaraka tamin'ireo mpiambana amin'ny antoko any toerana. Eo amin'ny vaovao ny toetry ny andro kosa dia tafiditra tanteraka amin'ny vanim-potoana manasara-taona ilatsahan'ny orana isika hoy ny avy eo anivo ny sampana mpamantatra ny mety hitoetry ny andro androany. Mbola hovinavinaina isy avandra raha mpitso any amin'ny toerana manakaiky faritra avo eto afovoantany raha ny fanazavan'ny meteo Madagasikara tamin'ny antso atariby. Fandresena miray. Tsy mbola feno ny fepetra ilazana fa ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika eto Madagasikara amin'izao. Mbola orana manasara taona ny sitrahantsika amin'ity volana oktobra ity hoy ny avy eo anivo ny sampana mpamantatra ny mety hitoetry ny andro. Atao anatin'ny telo andro mbola hitohy amin'ny faritra andrefana sy afovoantany ny oram-baratra. Manko misy fepetra maromaro tsy maintsy arahana ihany no afahana amin'ny miteny fa fahavaratra. Ny anisan'izay a ny fitohizan'ny orana ao anatina fotoana voafetra misy ohatrany hoe voanjo mihoatra zany. Any ianao zany fa afaka ampiana amin'ny teny fahavaratra tsika zay zany mbola tsy ao anatiny tsika dia ilatsahan'ny orana zay lasaina fa manasara taona moa ny tena filaza amin'ny taoloazy zany. Ao anatiny tsika zany zao a faritra maro nahazo mitakorana ho andaty amin'ny afovoantany zany tafiditra moa ta faritra Analamanga, Vakinakaratra, Moromanita, Asy, Tongolava ny any amin'ny faritry Masiatra ambony. Nanomboka omaly latsaka ny avandra tamin'ny toerana maro indrindra fa teto andrenivohitra. Mbola tranga hitana tamin'ny manasara taona ihany koa izany. Ho an'ny ndram-pitso mbola andrasana nisiny ny avandra amin'ireo toerana manakaiky tendrombohitra. Ny resaka avandra dia anisan'ny mifamenomenao ihany la condition satria na raha kotroka la orana zany hoe nisy karazana rahona anankiray izay tena azo lazaina fa manome an'ny mifavorizena mahatonga nyireny avandra ireny moa zany a misy condition ihany koa zay atao teknika kokoa la izy zany a. Tofika hoe nahatratra an'izay fepetra zay zany ny atmosfera amin'ny ankapobeny a de nilatsaka tokoa izy tamina faritra maromaro any afovoantany zany indrindrindra ny tena nahazo azy a. Ny rapisy zao de mbola ao anatin'izay mbola ao anatin'ny miandry an'izay tsika fa ny lavitrezaka aloha zany somary mbola
ny prévision navana mbola somary sarosarotra ihany raha mandeha lavidavitra kokoatika zany. Vinavinaina amin'ny volana novembre any hoany no miditra amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika raha ny fanazavana meteo Madagasikara hatrany. Fandraisana fepetra ireo mpirakitra raha nanaovana fiantsoana nefa tsy nentinandray ny asany raha nambaran'ny ministry ny fitsarana ankoatr'izay dia nanamafy ny fanohana ny fitsarana malagasy ny frantsay nandritra ny fitidiana ara-pomba mpanajana nataon'ny masoivon'ny frantsa sy ny solotena ny AFD ary ny consula ny ministry ny fitsarana androany teny faravohitra rotsy kristal rakoto malala eo amin'ny sariny ivy chanel. Tsy azo atao takalonaina ny vahoaka na zon'ny mpiasa mpanjakana azy ny mitokona raha nambara ny ministry fitsarana. Mbola manohy fitokonana tokoa mantsy ireo mpirakidraraha eny anivon'ny fitsarana. Misy amin'izy ireo no efa nampiantsoana noho ny asa ary efa manatanteraka izany. Misy kosa nefa ireo izay mini manohy mitokona raha nambara ministra hatrany ka handraisana fepetra izy ireny. Misy sazy miandran'ilay olona mandany ireny nefa la sazy ve ny zava-dehibe sa ny fatsapahantena. Iveriko fa ny fatsapahantena no zava-dehibe ary mbola manentana foana zany fa sao de mieritreritra hoe tsy sahan'ny ministera na napaka karama na anao ampiatra sazy amin'ny sahanae zany ary tsy emotra am'izany. Miditra amin'ny fahatelo amby roapolo andro nanaovana fitokonana ireo mpirakitra raha amin'izao fotoana izao. Manamafy ny ministra fa misokatra ny varavarana amin'ny fifampidiniana ary afaka mandinika ireo fangatahana azon'ny valiana izy. Ankoatr'izay, manamafy ny fitohizan'ny fiaraha-miasa amin'ny ministera ny frantsay. Maro ireo tetikasa iarahana amin'izy ireo. Nous avons une coopération entre la France et Madagascar très très ancienne. Efa naharitra ela ny fiaraha-miasa teo amin'ny Frantsa sy Madagasikara. Mahakasika ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fitsarana manokana dia tetikasa roa no tohanan'ny AFD ary mandroso tsara izany amin'izao fotoana izao. Ankoatr'izay, misy ihany koa ny fifanakalozana traikefa eo amin'ny mpianatra eo anivon'ny ONG. Mandray ireo mpianatra avy aty ny any dia toy izay ihany koa ny eto mandray ny mpianatra avy any. Des stagiaires de l'École nationale de la magistrature française en stage ici même au sein des institutions judiciaires malgaches. Tonga nitsidika ara-pomba mpanajana ny ministra tany faravohitra ny masoivon'ny frantsa ny AFD ary ny consula androany maraina. Iresaka mahakasika ny fizahantany tsika atao anatin'ity vaovao ny toekareny ity. Maro ireo toeram-pizahantany eo amin'ny faritra hita saingy mbola vitsy ihany no voatrandra ka hatramin'izao. Fomba iray ahafahana mampitombo ny isan'ny mpizahantany ho avy eto Madagasikara ny fitrandrahana azy ireny. Efa manomboka miaro ny dotsy kelikely rahateo ny tontolon'ny fizahantany taorian'ny krizy noho ny COVID-19 ho an'ny faritra hitasy. Fandresena miray eo amin'ny sariny Njara Randriantsoa. Manana fari marina ato amin'ny faritra Itasina ao amin'ny kommuna Rivon'ny Mambo na ao Soavinandriana. Tsy mbola misy voatrandraka nefa ireo toeram-pizahantanyireo amin'izao. Ny chute de la Lili, Ilo de la Vierge, rano mafana, ireo ihany hatreto ny voaresaka matetika ato amin'ny faritra Itasy. Itasy a dia manomboka eo ambatin'ny Ravavy ka hatrany Soavinandriana. Izany hoe any ambatin'ny Ravavy mety tosika Rivon'ny Mambo rehetrarehetra iny a miarina rivo a dia faritra Itasy avokoa. Matetika nefa ny a ny fahafantaran'ny olona faritra Itasy dia hoe apefy nefa marobe ny zavatra azo zahavana ny fizahantany azo jerena zany hoe roue de la soie imo zany efa nisy ihany fa ho velomina indray angambany. Misy a sita anankiray a eo anelanelany Imeritsiatosika sy Arivon'ny Mamo izay a zay tena mbola toerana mbola tsisy na fantatra mihitsiny amboy mpanompo zany zao a toerana manatantara tsy mbola fantatry ny olona. Toy izao a ny asa tanana indrindraindrindra ihany koa. Efa hita taratra amin'ny habetsan'ny mpizahantany tonga tao amin'ny faritra Itasy kosa ny fiharenany tontolon'ny fizahantany tsikelikely amin'izao. Tanjo napetraka amin'ny ministeran'ny fizahantany ny tsy maintsy ampitomboana hatrany ny isan'ireo mpizahantany ho avy eto Madagasikara. Ho fanarenana ny sehatry ny fizahantany, ny ministeran'ny fizahantany dia nanatanteraka ny tondrozotra na hoe feuille de route izay mahakasika ny famporisiana ny fampiasam-bola mba hiantsoana ireo mpampiasa vola hiditra amin'ny fizahantany. Ny fanjakana malagasy araky ny politika kabobe voafaritra amin'ny UM dia ny ampandroso ny fizahantany maritra mba hisy fiantraikany tsara sy mivantana eo amin'ny fiainan'ny mponina. Nomen-danja manokana ny faritra Itasy nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ny fizahantany natao nanomboka ny farany herinandro teo ary ny farany omaly.
eo amin'ny pejiny sosialy kosa dia nidina tanyny vangaindrano mitondra fanampiana ireo trabona tsy manan-kialofana miisa 5 vokatry ny haitrano ny 20 septambra lasa teo ny antoko aviano tarihan'ny filoha nasionaly norbert lalaratsirahonana niaraka tamin'ny fikambanana tsy miankina iray ny farany herinandro teo fanampiana toy ny vary sykojakojy ilaina fiainana andavanandro ahitana vary vilany bodifoty sy ny maro hafa ankoatr'izay dia manome marim-pakasitrahana sy loka ireo mpianatra mendrika indrindra tamin'ny fanadinana CEPE BPC ary bakaloria ihany koa ny antoko toy ny tablette bisikleta ary kitapo sy ordinater ary fitaovam-pianarana isan-karazany tanjona ny andrisihan'ireo mpianatra ilofo amin'ny fianarana hoy ny filoha nasionaly ny antoko avy tsy hijanona eto ny antsika sosialy ho azy ireo fa mbola itohy any amin'ny faritra hafa izany ny fanazavana fa ankoatra ny fanatanterahana ny vinan'ny fitondram-panjakana dia mijery ny sosialy mpiasa ihany koa ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy tsy latsa-danja amin'izany ny lafiny ara-pahasalamana araka ny toromarika avy amin'ny ministra tompony andraikitra dia nisy ny fitiliana diabeta maimaimpoana natao hoandreo mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ireo mpiasa ny anivon'ny ivotoerana fikaroana ara-tsiansy hetsika izay natomboka androany itoy amin'ny fizahana maso hoandreo mpiasa ity hetsika ara-pahasalamana ity izay maimaimpoana hatrany fanampanazavana entiny sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy akasitrahana tokoa ny ezaka toy izao a ary isorana be deaibe ireo mpikarakara ary mampirisika atsika satria ao anatin'ny vatana tomady a no isiny saina mahiratra ka ao anatin'izany io maso a miasa be deaibe tokoa ka raha amin'ny fitiliana ny diabeta androany a dia manompo karatipo zany ny maso dia aporsihantsika rehetra anao ny fitiliana satria milamina kokoa ny saina rehefa fantatra hoe manahoana ny toe-pahasalamany tsirairay de mampirisika atsika iroso bebe kokoa amin'izay fitiliana zay fa ny ampatsehivona fotsiny hoe ny fitiliana fa ny asa andavanandro koa etsakilany famiditra amin'ny andro faharoa amidingana fifanitsanana tamin'ny farany herinandro iny ny fifaninanana atsimondrano gospel song competition fifaninanan-kira ara-pilazantsara ao anatin'ny distrika natsimondrano izay taria solombavam-bahoaka andry ratsivahiny tsy ahivina fa aharitra roa volana ny fifaninanana ary ny 8 ny volana desambra izao no afantarana izay mivoaka mpandresa eo amin'ny sokajy roa dia ny sokajy gospel sy ny sokajy open ratora malanjatofo samin'ny ezaka namoaka ny tsara avy amin'ireo mpifaninana nandray anjara tamin'ny fifaninanana atsimondrany gospel song competition nitra tamin'ny andro faharoantiny amin'ny fifanitsanan'ireo mpifaninana omaly mizara faritra roa de ny zaona sy ny zaona be ny fifaninanana amin'izao dinga ny fifanitsanana izao ny fampivelanana ireo tanora iroso amin'ny sehatry ny matianina kokoa hatrany no nanosika ireo mpandray anjara amin'ny fifaninanana raha ny nambaran'ireo mpifaninana a mandrisy lahatra nay andray anjara aloha zany de o le fiderana sa fitorinana izy moa itina ihany keo mba hivelatra ny tanora ao anatin'ny seroso mba fahanytanora zany mivelatra amin'ny mampitora filazany tsara kiranay a de tiako mba hivelatra zany mbay mizara roa ndeha ny sokajy gospel sy ny sokajy open no hifaninana ao anatin'ity atsimondrano gospel song competition izay karakarainy solombavimahoaka andry ratsivahiny ity mpitsara efa manatra kefa no mitsara ny fifaninanana santionany amin'ireo nandray anjara tamin'ny sokajy gospel izay natrika andingany fifanitsanana omaly ny gosta tanjombato tonga maro manohanareo mpandray anjara tsirairay ireo mpanohana azy ireo amin'izao fifaninanina izao tsy ahivona fa folo tapitrisa ariary no fanomezinao tsinjaraina amin'ity fifaninanina ity amin'ireo sokajy roa ireo fa
famanoloana kosa ny olana amenjady amponina any amin'ny faritra atsimo Madagasikara izay mijaly rano saika ho isan-taona noho ny fiovahovan'ny toetrandro dia nitsidika sy ny haino ny fitarainana ny mponina ary ny jery ny vahaolana eo no eo fa anatin'ny foezaka ny antonony ary ny lavitrezaka ny ministry ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana vidiny avyra vokatra ny farany herinandro teo anisan'ny notsidian'ny ministry ny rano ny fantsona lehibe mampifandray ana mpotaka sy tsy ombesy ampotaka fokap nandritra izany no nahitana fa olana ara-pitantanana sy ny olana ara-teknika no mahatonga ny famokaran-drano ambany amin'n'ity pipeline ao ampotaka ity fanadiadiana Ambosary Atsimo, Ambovombe, Tsiombe, Belo ary Ampotaka no notsidian'ny ministry ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana vidiny avyra vokatra ny zoma sy zabotsy lasa teo. Amin'ny ankapobeny, manodidina ny 500 ariary hatramin'ny 300 ariary no hividianana mponina ny rano iray bidon mavo toy izao eto Betsimeda. Ny famahana aingana ny olana tahaka izany mihitsy no antondian'ny ministra tompon'andraikitra taty amin'ny faritra Androy. Vahaolana maika, nentina teo no eo ny fandefasan'ireo water tracking na fiarabe mpamatsy rano. Ho an'ny tao Ambosary Atsimo kosa dia anisan'ny vahaolana naroso ny ahafahan'ny AES ao Ambovombe maka rano 70 metatra toratelo avy amin'ny jirama ao Ambosary Atsimo. Ny rano a dia fananana iombonan'ny malagasy ary ataontsika tery ombririnina io a. Tsy ahafatin'ny zanany a ary tsy ahabotrin'ny reniny a dia arak'izay zany ny fandaminana dia afaka maka rano a eo amin'ny 40 mètre cube par jour eo aloha ny AES zany eto Ambosary a mba hoentina ho any amin'ireo malagasy any Ambovombe a dia ho ampiakarina amin-dalana zany zany fanapaha-kevitra zany dia fanapaha-kevitra ara-teknika miangavany amin'ny jirama ary ambara fa azo tanterahana dia miakatra tsy kelikely mifampitsinjo sika rehetrarehetra zany ao anatin'ilay izy a fa sanatriany vava tsy ho atao fitaovana politika ka ny rano no ampifandrafiana ny samy malagasy a fa samy manana ny anjara masoandriny amin'izany ary izany ny antom-pisian'ny fanjakana foibe a ny tsinjo ny vahoaka tsirairay avy a ao anatin'izay zo fototra nananan'izay a dia nisy trahany rano fisotro madio nandritra ny fitsidiany taty Atsimo ihany koa dia nitsidika ny pipeline eto amin'ireny ranomena randra ny ministry ny rano io pipeline io izay mampifandray anampotaka sy tsiombe sy ampotaka fokap mariana fa olana ara-pitantanana sy olana ara-teknika ny mahatonga ny famokaran-drano ambany amin'n'ity fantsona eto Ampotaka ity tsy manara-drafitra ny fitantanan-drano fa eo koa ny tsy fahafehezana ny ara-teknika sy ny tsy fikojakojana ny fotodrafitrasa sy ny fitaovana efa misy anatin'ny vahaolana antonony sy lavitrezaka kosa dia isy ny fanavaozana toeram-pamatsian-drano miisa 5780 sy ny tetikasa fametrahana fitehirizan-drano lehibe izay arahana amin'ny banky iraisam-pirenena efa andalana ny fanajadiana mifandraika amin'izany ankehitriny mikasika ny tetikasa goavana ao efao kosa indray dia ho fantatra amin'ity herinandro ity ny orinasa na azo ny fanatanterahana ny asa araka ny fangatahana tolobidy izay natao eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa dia lany ho filoha vaovao hitantana ny fifaninanam-pirenena ho an'ny divisiona voalohana ny taranja-baolina kitra Rakotoary Manana Entso na Itaota izay filohan'ny kloba CFFA Andoharano Fotsy ny sabotsy teo notontosany fivoriany be ara-potoana ho an'ny CFEM ka nanontontosana ity fifidianana ity ho an'ny birao vaovao dia tsy hisy ny fiovana firy eo amin'ny fifaninanana pro league fa saingy isy fanatsarana izany ary tsy maintsy izay tapaka eo anivon'ny fivoriany be ny mpikambana rehetra ihany no atao anjara rajaonary velo ny filohan'ny kluba CFFA Andoharano Fotsy Rakotoary Manana Entso na Itaota no filoha hitantana ny CFM na ny club football elite de Madagasikara izay miandraikitra ny fifaninanam-pirenena divisionna voalohany na ny pro league ny farany herinandro teo no totosany fivoriam-be ny CFM ka nanaovana ny fifidianana tsy nisy afa-tsy ity filoha vaovao ity no kandidany rotsaka ka 20 tamin'ireo kluba 50 mandrafitra ny pro league no nanaiky azy iray nanao vato fotsy ary ny telo hafa ny tsipaka ahitana filoha lefitra roa no hiaraka hiasa aminy ao anatin'izao birao vaovao ny CFM izao iarino filohan'ny Fosa Junior izay filoha teo aloha ary Laurent Randrianirina filohan'ny Tiakitra no voafidy ho filoham-panampy amin'izao birao vaovao an'ny CFM izao
dikan'izay ny fanatsarana ny calendrierna compétition angamba ifanatsahana kokoa any amin'ny anakaiky ny fifaninanana afrikana ny zavatra tahaka an'izany ary ny fanatsarana ny fifandraisana amin'ireo rafitra misy a ny fédération sy ny ministèra ary ny fanjakana amin'ny akapobeny mihitsy moa zany a izay no ezaka ho ataon'ny bro vaovao zay tataniko zany amin'izao tsika amin'ny teny zao izay no zava-dehibe amin'izay fametrahana ny baolina kitra sy ny mpitatana indrindraindrindra ny filohan'ny kleba amin'ny toerana tokony isy azy satria zay mieritreritra hoe tsy nipetraka zay teo aloha dia mila apetraka amin'ny ajany ireo présidentna kleba sy zay tena miala vola amin'ny taon'ny fifaninanana zay karakaraina itony. Eo amin'ny fanapaha-kevitra makasika ny fifaninanana dia tsy maintsy akana ny hevitry ny teknisianina trany hoy ny bro vaovao. Resaka compétition zany de ny hoe ny ifampiarana ny zavatra rehetrarehetra indrindraindrindra ny fanomezana lanja ny technicien malagasy ahafahana mametraka ny zany rehetrarehetrany amin'ny talata zay de efa hiadihevitra sady ny fomba nomboana ny compétition sy ny style hitondrana n'izany a compétition izany a miaraka amin'ireo technicien sy ny filohan'ny kleba zay ao anatin'izany proligue zany. Ny fijanonana amin'ny règlement de compétition tsy maintsy atao, tsy maintsy misy ny milatsaka, tsy maintsy misy ny miakatra, ny isany 5 tsy azo ovahana iny fa tsy ny président akorona ny andreo natao tao 20 ndray ley izy natao 30 fa manana ny assemblée générale manana ny ajanyireo président reo zay no manapaka an'io amin'ny zavatra rehetra tokony ho atao fa ny fomba hitondranan'la compétition no azo ifampijerena ao anatin'ny resaka miaraka amin'ny technicien sy ny président ny proligue. Hiasa mandritra ny 3 taona izao bro vaovao ny SFM izao andrasana tsy ho ela ihany keo ny fanomboan'ny fifaninanana pro ligue ho an'ny taom-pilalaovana 2020 sy 2020. Mbola amin'izay taranja baolina kitra izay dia tsy mbola vitatreo ny lalao an'ny Paria U23 fa mbola misy ny lalao miverina ho atrehan'izy ireo amin'ny Gabon isabotsy 30 oktobra izao any an-tanin'olona. Afaka atao tsara ny mitady fandresena na dia any an-tanin'olona aza hoy ny mpanazatra sy ny mpilalao hitany lesoka izay mila renina amin'ny lalao mandroso homaliny tetsy amin'ny kianja Paria Mahamasina ka nalavo antsika ray no ohatra fa ny zavatra hita tao anatin'ny lalao ihany koa dia nivoaka tanteraka tamin'ny fanatanjahantena ny zavatra nasehon'ny ekipa mpifanandrina sy ny mpitsara anjara raha zao anary velo hatrany. Ny tsy fahatafidirana mialoha tao anaty lalao no hita ho lesoka kely ho an'ny Barea U23 teto amin'n'ity lalao mandroso nionana tamin'ny Gabon ity. Na dia efa manatombo raino ohatra aza i Gabon, azo atao tsara ny manenjika isa hoy ny mpanazatra sy ny mpilalao. Tokony ampiseho zany tsika hoe afaka miady an marina fa anazy ny tompony zao fa tantara efa nisy koa an teo aloha ny hoe resy taty a eny tamin'ny andro anay zao dia zava-nisy zany resy taty afaka nandresy tany an-tanin'olona fa mila mafimafy tsara ny toetsaina entina miady an ary mila tena tapa-kevitra zavatra hita le toetsaina hoe mila tafiditra ao anatin'le lalao a ohatra n'le tamin'ny faraparany teo a zay zavatra zay ngamba notrandrahana kely a dia hojerena zay anamafisa anazy fa afaka mba hoe mba manao surprise tsika ho an'ny adversaire misy zavatra mba eritreretina ho atao ihany. Mbola manana chance mihitsy a 200% satria mbola tsy décalagena 3-0 na 4-0 score fa juste 1-0 foana mbola possible zay mandresandreo any fa zay mbola vonina mbola hiady mafy mbola tsy vita iny vonina iaro ny vonaitrany Madagasikara. Mbola ady hevitra goavana be azo anaovana fitarainana tsara eo anivon'ny kafa ho antsika malagasy ny fomba fitsaran'ireo mpitsara mozambikana ny tantana iny lalao mandroso iny ho araha antsika ne ireto tranga maromaro ireto ity teo aminitra fa 50 ity fahadisoana tokony ho antsika aty aloha tsy nitsofon'ny arbitra fa aingana be izy nitsoka ao ny fahadisoany lalàna ka namoaka ny karatra mahafaharoa nivadika ho karatra mena ho any ity vody laharana ampivoan'ny Barea U23 ity. Tranga manaraka ity teo aminitra fa 5:50 nahitany vahiny baolina tokana ho azy ity no tena fahadisoana goavana nataon'ny mpitsara
baolina ny voaka otosy ary ny tsirara tapoka noho ny krampy na azo azy ilay laharana faharoambe folo gabone. Rehefa avy eo anefa nivadika tapoka ho lasa coufran rapida no lolovina aingana izany, nefa baolina tokony miainga avy aty amin'ny tosy. Nitondra ny fahombiazana ho an'ny gabone izany nahitan'izy ireo ny baolina tokana ho azy. Teo amin'ity seho manaraka ity indray izay nampivoaka ny karatra mena roa ho an'ny kapiteny Malagasy Calvin sy ny laharana faraika amby roapolo gabone. Karatra izay tokony tsy ho azon'ny Calvin kapiteny Barea fa ilay laharana faraika amby roapolo gabone no nanao fiantsiana. Fanapa-kevitry ny mpitsara nefa teto samy nahazo izay karatra mena izay ny rotota. Tsy hay hoe izay ve izany no mission nampanaovina ity mpitsara ity hanomezana tombony ho an'ny gabone eo amin'ny lalao miverina, satria mpilalao tena andry ny ekipa malagasy ireo nahazo karatra mena tamin'izao lalao mandroso izao dia ilalanina vodilaharana ampivoany sy Calvin Paul, kapiteny ny ekipa ny Barean'i Madagasikara U23. Tsy afaka hijory zany izy roalahy ireo amin'ny sabotsy ho avy izao any Gabon eo amin'ny lalao miverina. Akoatra ny teny ambony kianja dia nahitana fahasimbanana taon'ny ekipan'i Gabon ihany koa ny vestiaire tao amin'ny kianjan'i Barea Mamasina. Tapaka ity seza tao amin'ny vestiaire nisy ny gabone ity. Mety noho ny hitsaka sy aravoravona nataon'ny mpilalao an'i Gabon noho ny fandresena azon'izy ireo no natonga izao fahasimbana izao. Eo amin'ny taranja basketball kosa dia voalohany amin'ny vondrona dia misy azy ny COSPN taoriany fandresen'ny KPA any Kenyatta amin'ny isa enina amby enimpolo no enimpolo omaly nandritra ny rodo baolina natao tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina. Anarina ireo lesoka rehetra tamin'ireo lalao natrehany ny faran'ny herinandro teo ny COSPN ary anomana mafimafy kokoa amin'ny fiatrehana sahady ny dingana farany amin'ny basket Africa League ny volana novembra ho avy izao araka ny fanazavana. Felana Rakoto Arisolo, Oliva Andriamananjara, Michel Rakotso. Nandresy tamin'isa enina amby enimpolo no enimpolo nalolaonan'ny Kenyan Port Authority ny COSPN na omaly nandritra ny rodo baolina no tanterahana tao amin'ny lapan-kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Sarotra ny atrehan'ireo mpilalaon'ny COSPN ny ampahampotoana voalohany noho ny fananan'ny Kenyana tombo ny ara-batana. Na izany aza nefa na tsimbadiky ny COSPN ny rasy dimy minitra tsy iravalo lalao ka izao ny batany izy ireo fandresen' izao. Naombo ny fanomana tena mafy sy ny fahaizana niaraka teny ambony kianja teo amin'ireo samy mpilalao na zony ny vokatriny hoy ireo mpilalao. Mafimafy satria fedivana plasy ny androany le azo an'le hiatrehana an'le litsextine azo tenena fa efa hoe tafakatra moa zany COSPN fa mba hanatsaratsara an'le plasy ihany sy mba hazahoana hoe lalana mazava dia zay ny tena nedivana mafy de mafy an'le androany io. Sarotra le izy ka tena sarotra satria efa pays afrikana le izy ary hita teo fa kelitsika vatana fa tao le combativité tao le finiavana dia voaka ho mpandresy lasanajany ary efa nisy foana le étude natao iny étude mba hahafahana hoe manakaiky an'le zavatra natao zareo. Anoma tena mafimafy kokoa noho ny tany fiatrehana ny lalao teo aloha isy ihany koa ny fanampiana mpilalao amin'ny fiatrehana ny dingana farany baolina na ny basket Africa League ho ny mpanazatra. Baolina kosa aloha resaka mbola ambonimbony noho ny teto a dia tsy maintsy izay zany a makaran foro poste cinq a dia tsy maintsy manao entraînement mafy be mihitsy zany vao mandeha makany ka antenaiko nefa fa tsara fiomanana be zay tena nafinaritra mihitsy no nataony dirigeanay rehetrarehetra tombana be ny fanomanana. Zay ngamba ny azoko lazaina ka be manateny zay fa azo vokatra tsara ny baolina raha mbola mitoy le fanomanana tsara ohatra le teo. Maka poste cinq ray zay tsy maintsy no metatra mahery izy zay zany noentina milalao any manampy anay. Zay ivina fa nivolana novembra ho avy izao atsy Afrika Atsimo no anatanterahana ny dingana farany baolina na ny basket Africa League zay raha ny fanazavana trany. Fananamafy ny fanohanany sy ny ekipan'ny COSPN ny ministry ny filaminam-bahoaka amin'ny fiatrehana ny dingana manaraka ny saotra ny malagasy rehetra izay nanohan'ny COSPN ihany koa ny ministra sy ny filohan'ny klioba tamin'ny rodo baolina ary mbola miantso ny fiaramientany rehetra amin'ny fanohanany hatranony COSPN amin'ny fiatrehana ny dingana manaraka satria voninahim-pirenena no arovana. Fanampanazavana. Voalohany indrindra aloha dia misaotra an'andriamanitra isika satria zava-dehibe ny fandresen'ny loatra izao isaorana ihany koa fitondram-panjakana
izay sy nanaovan-javatra ny sporo eto Madagasikara. Ny polisy firenena no tompon-daka fa ny reharehan'ny firenena dia ho amin'ny Madagasikara iray manontolo ary isaorana indrindrandrindra ny mpitia basikety rehetra eraka Madagasikara, satria dia ny fanohana na dia ho ampilalao na le fananohana koa amin'ny polisy firenena na ireo sponsor rehetrarehetra sy mpiara-miombonanika amin'ny polisy firenena tamin'izay, isaorana tanteraka indrindrandrindra ny ministerna fanajanytanjahantena izay niaraka taminay foana. Efa fierté national ny ataontsika dia manohana foana ny cospienne any amin'izay lalana alehany a ny ministerna filaminam-bahoaka ary manateny izay fa ho aorinanay mandrakariva ny vahoaka malagasy. Faly de faly satria nanao ny aintso zavatra reo mpilalaontsika ary nampiseho lalao mendrika tokoa na zanajany hiatrika ny elitsentsika tsara voalohantsika teto hiatrika ny elity 16 rehefa avy eo fa tokony misy fanamafisana ihany zany eo amin'ny posta 5 zay ny fahitako latao teo satria ny any somary goavagoavana ihany ka de misaotra betsaka mpijery fara betsaka antsika rehetrarehetra nanotsina. Lafim-baovao hafa tanteraka mihitsy dia fifananana roa no nikarakarain'ny firenena mikambana tamin'n'ity fankalazana ny andro ny firenena mikambana ity izay na manome sehatra manokana ho an'ny tanora anisan'ireo ny fifananana iofo mobila izay manome lanja manokana ireo tovavy ary misehatra amin'ny ady amin'ny herisetra sy ny tontolo ny fahasalaman'ny vehivavy amin'ny famoronana application mobila. Naterako Tomavo eo amin'ny sariny Njara Randriantsoa. Izy telo mirahavavy ireto no nibata ny amboara tamin'ny fananana famoronana application mobile natokana ho an'ny tovovavy. Anisan'ny niaran'ny herisetra ny iray tamin'izy ireo ka antony nanapahan-hevitra ny anampy ny hafa tsy ho tojo izany. De l'application misy miady amin'ny inégalité entre sexe sy ny violence iaran'ny vehivavy. Manana rubrika efatra ilay izy a, rubrika conseil, rubrika maladie, rubrika expert sy ny rubrika droit dia disponible en deux langues, ny malgache sy ny français. Ny rubrika conseil izao dia miresaka momba ny zavatra rehetrarehetra momba ny sexualité féminine, ny règle, ny contraception sy ny ohatran'izany. Nahatonga anay ny safidy Andrianjara aloha izany dia satria zahay a ny tenako izao a ny tafiditra ao anatin'izay viktima tamin'ilay zavatra dia ho zahay hoe tsy zarery ny viktima fa andao isika hiady amin'ny herisetra, hiady amin'ny fitovinjoa mba hanampihanan'ireo vehivavy mitovy amintsika. Nomena lanja manokana ny vehivavy tamin'ity fananana iofo mobila ity izay ny voamira nasionalin'ny UNESCO no tomponantoko tamin'ny fikarakarana ny fifaninanana. Akory iofo mobila izany dia natokantsika ho an'ny zazavavy a tanora. Ny ankamaroan'izy ireo dia mpianatra teny anivon'ny anjery manontolo nanao ny appel manifestation d'intérêt hoe izy aby no liana amin'ilay izy fa ny finalité any izany dia teo amin'ny fananganana application izay azo atsofoka eny anaty finday ahafahana ihany keo mizara ny hevitra rehetra sy ireo atotanisa tiany ny ankizovoizina tao anatiny. Ny tanjona amin'ilay izy dia fantatrisika fa raha ampita hevitra amin'ny tanorisika ny ankamaroan'izy ireny dia moramora kokoa rehefa ampitaintsika amin'ny alalan'ny finday dia izay le afatra. Ny ofo mobila no nanome lanja manokana ny vehivavy fa misy ihany koa ny fanana hafa izay nahitanareo tanorana manerana ny nosy toy ny akforpis. Ny tanjona dia ireo tanora ihany no mifanampy raha ny fanazavana. Youth mobile sy ny hack for peace dia mba ireo tanora tso fitaovana ampiasaina fotsiny izy ireo fa izy ireo indrindrany a no olona voalohany mpandray anjara hoe ho an'ny tanora natao hetsika natao ho an'ny tanora izany fa ireo tanora ireo mihitsiny no mpisehatra ao anatin'izay. Ny tanora tanatin'ny faritra 23 manerana Madagasikara no nandray anjara tao anatin'izay a raha mitahina tamin'ny fotoana dia maromaro kokoa ny mpandray anjara tamin'ity taona ity. Misa telo araka ny sokajiavy ireo nahazo loka tamin'ny fananana no karakarain'ny firenena mikambana ity. Ankoatran'ilay lavola ahafahan'izy ireo manatanteraka ny tetikasany dia misy ihany koa ny fiofanana izay atrehan'izy ireo ao aorian'izao. Manomboka eto dia ireo vaovao avy any amin'ny faritra no arahanao io Brasamanana no araka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay izay kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Elo marotoboko.
Pelaratany enina hektara izay voavoly zanakazo akasia ao amin'ny komina Andohan'ny Lakaka no nasiana aroafo mba hiarovana amin'ny torotanety. Araka ny toromarika moa izany izay noraisina avy teo anivon'ny filankevitry ministra ny ho amin'ny fanaovana aroafo sy homiady amin'ny torotanety dia nandray anjara ao anatin'izay ny avy eo anivon'ny ministera ny renaky bontany izay solohan'ny fitalehovana resa-party renaky bontany aty Fianarantsoa nanao ny aroafo taty amin'ny komina Andohan'ny Lakaka anty fambolen-kazo izay nataonay niaraka tamin'ireo mpandraraha ny renaky bontany ny mponina ny Andohan'ny Lakaka tamin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo. Fa manjaka tokoa ny torotanety ankehitriny ka nandray an'izay fanapa-kevitra izay zahay ho tohiny koa ny toromarika izay azo io ny ho fiarovana ny ti ala izay nambolena ity tamin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo izay mba tsy ho may ohatra ny any amin'ny izay fahitany amin'ny toerana hafa. Efa tafapetraka ihany koa ny komitin'ny afo eo anivon'ny komina sy ny fokotany misa folo ao amin'ny komina Andohan'ny Lakaka ka misa roby folo isaky ny fokotany izany komitin'ny afo izany. Komitin'ny afo izay hitaona ireo fokon'olona hamono afo raha misy ny tranga torotanety ao anatin'ny komin'ny Ilakaka sy ny manodidina. Mijoro amin'ny faritra loatra mangoro ny legin'ny taranjara-panatanjahantena Lomano. Totosan'ny faran'ny herinandro teo ny fifidianana ny birao hitondry izany izay natao tao Amboramanga. Manolokety izany dia isy ny atao hoe fiaraha-miasan'ny liky aloatra mangoro sy ny federasion nakaiky ihany toy ny fidinana ifotiny manome fampifanana fanasana ihany ko ireo mpitantana kleb aty anaraka ny fiofanana rehetrarehetra ampanaovin'ny federasion. Tonga tao Amoramanga ny tompona andraikitra avy amin'ny federasion'ny taranja Lomanso amin'ny fitalehavaparitra ny tanora sy ny fanatanjahantena loatra mangoro nametraka tamin'ny fomba ofisialy ireo mpitantana mandritra ny fitoam-piasana. Anivon'ny faritra loatra mangoro no jerena dia ny tsy fisian'ny fotodrafitrasa izany hoe ny pisinina manaraka ny fenitra ilain'ireny fifaninanana Lomano nasionaly sy internasional ireny izay moa no olana ka ny tanjona dia ny hoe iantsoana sy anentananareo mpiara-miombonantoka ny amin'ny anamboarana izany pisinina manara-penitra izany. Olana sedraina faritra hatramin'izay tsy fahampiana fotodrafitrasa amin'ny taranja Lomano ka anaovana izy ireo antso avo.